Ry malalan'Andriamanitra, hanapaka am-po anareo anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Ity no alahady fahatelo manaraka ny Paska, alahady fahadimy amby 20 aprily 2021, alahadin'ny toeram-pamonjena zaza. Hivavaka aloha isika. Misaotra anao izay Ray ô amin'ny zavatra rehetra. Nomenao ity alahady ity izay mba hatsiarovana am-bavaka ireo madinikao a izay tezaina sy ampianarina eo anivon'ny toeram-pamonjena zaza eny Ambohipotsy. Mba hamporisio ny olonao tsirairay avy hahafoy hanolotra ho an'izany toeram-pamonjena zaza izany ary hihazakazaka hanome izay zakan'ny tsirairay avy mba hanasoavana an'ireny madinika ao ireny. Dia amin'ity androny ity dia mba omeo ny teninao indray izay ho tari-dalana ahafahanay mihevitra ireny mpanompokelinao ireny aho satria arakaraky ny nataonay tamin'ireny mpanompokelinao ireny no efa nataonay koa taminao. Dia mitenena anao Jesoa araka ny fombanao aoka aminay rehetra ny fahafenoan'ny Fanahy Masina. Amen. Ohabolana toko faharoa amby 20 andininy fahefatra ka hatramin'ny fahenina no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro anio ity. Amin'ny anaran'i Jesoa. Ny valin'ny fanatren-tena sy ny fatahorana an'i Jehovah dia harena sy voninahitra ary fiainana. Tsilo sy fandrika no ho amin'ny alehiny maditra, fa izay te hiaro ny ainy dia manalavitra izany. Zaro amin'ny lalany tokony alehiny zaza, ka na dia efa antitra aza izy dia tsy hiala amin'izany. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Zava-dehibe eto ry havana ny valin'ny fanetren-tena sy ny fatahorana an'i Jehovah. Hita indrindra izany eo amin'ny andininy fahefatra. Ny valin'ny fanetrena tena sy fatahorana an'i Jehovah dia harena, voninahitra, fiainana. Harena, voninahitra, fiainana. Aoka ho zarintsika an'izany fanetren-tena sy fatahorana an'Andriamanitra izany ireo taranakitsika ankehitriny. Satria omen'Andriamanitra harena sy voninahitra ary fiainana. Tanteraka tao amin'i Jesoa ange io e! Jesoa ilay harena tsy hita lany sy tsy hita faritra. Izy ilay fahasoavana nampy fahasoavana. Izay tonga ao aminy dia Tsy tsaroan'Andriamanitra intsony ny fahotany lasa sy ankehitriny ary ny ho avy rehetra. Ary tafian'Andriamanitra voninahitra satria ataony tahaka ny Zanany izay mandray izany Zanany lahatokany izany satria nanetry tena tety amintsika Izy mba hahazoany manandratra ahy sy manandratra anao ho tonga zanak'Andriamanitra satria izay mino sy mandray an'i Jesoa dia mena hery tonga zanak'Andriamanitra. Be voninahitra anao aho, tonga zanaky ny Avo Indrindra aho, vokatry ny fanetren-tena nataon'i Jesoa sy ny fankatoavany an'Andriamanitra tamin'izany rehetra izany. Ary ambonin'izany rehetra izany, nomeny fiainana antsika, satria Jesoa tonga avy mba hananana fiainana, hananana fiainana be dia be. Niditra tety amintsika Izy mba hahazoantsika manan-karena amin'ny fahasoavana sy tonga manam-boninahitra satria tonga sandratr'Andriamanitra ho zanany tsika. Ary ambonin'izany, tolorany fiainana be dia be tsika, dia fiainana mandrakizay. Koa amin'ity andro anio ity, raiso ny fanetren-tenin'i Jesoa. Ataovy fianarana ho antsika ny fanetren-tenany, indrindra ny fatahorany koa an'Andriamanitra, satria izao no miveti-tenin'i Jesoa, nina mamaky azy, dia hanao ny sitrapon'ny Rainy sy mahavita ny asany. Dia ho izany koa no hanazarako sy hanazaranao ireto taranakitsika mbola ho avy ireto mba tsy hiala amin'izany izy na dia antitra aza. Dia hanahaka an'i Kristy izay feno fanadrian-tena sy feno fatahorana an'Andriamanitra satria vokatr'izany dia harena sy voninahitra ary fiainana. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izany izay nomenao anay aho tamin'ity andro hahatsiarovana manokana ireo madinika ao aho dia ireo beazina eny amin'ny toeram-pamonjena zaza Ambohipotsy na ny Topaza. Dia ataovy mihevitra an'ireny madinika ao ireny mandrakariva izay aho satria arakaraky ny nataonay tamin'ireny madinika ao ireny no efa nataonay koa taminao ry Jesoa Tomponay ô. Dia ampaherezo izahay mba tsy hanilikilika an'izy ireny, ny hevitra an'izy ireny satria efa nampianatra anao ny Ray Maka hoe iza ny lehibe indrindra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra? Dia naka zaza ianao napetraka teo anoloan'ny olona. Aoka izay aho tsy hanao tsinontsinona ireny zaza ireny. Ary hevitra izay tonga azy aho ho feno fanetren-tena sy ho feno fahatahorana tahaka anao aho, dia hahazo harena sy voninahitra ary fiainana araka izay tenin'Andriamanitra lazaina tamin'ity androany ity. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Mila iny ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Mpanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Ary Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina, ary hahafoy ho an'ireny madiniky ny Tompo ireny aho, satria arakaraka izay nataontsika tamin'izy ireny no nataontsika koa tamin'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.